Teny zay nafantatra ny marina nefa tsy niteny. Nampirima ny fo zay rehetra efa natao. Efa lasa mokon-doha tsy nijery an'iza n'iza fa ny tena ihany aloha. Ka na ho aiza na ho aiza, mila money zay vao à l'aise. Ny tenanao atao fitaratra fa isika no mandahatra ny vina sy ny nofinofy no andeha ho tanterahana. Mila fetsifetsy fa tsy mila fetsy ratsy satria efa malala fa ity ny tsy hafafy. Tsy antra n'iza n'iza fa ny tenanao dia ampy. Tandremo fa ny tafa retraretra tsy voatery hoe niafy. Amin'ny fiainana za mila love, za mila money. Tsy ety hatramin'ny hafa fa ny tsara ataoko. Mifohaza ianao fa be zao ny miandry anao. Alefa ny asa fa tsy be lazao. Tsy mahamenatra ny olona intsony ny mivarotra ny tenany amin'izao. Efa very sy nandravona lay fanahy maha olona aminazy sy aminao. Ka tandremo sao voafainty, ratsy rehetra tsy voatery hoe ho mainty. Mandehana mifona amin'ny anaran'ny Ray ho hasin'ny devoly. Aza mitady ny tsy tenao fa ho hitanao ny lalana le zay diavinao. Forceny izay mibahana fa ny fiaina tsy kilalao de tohizo ny vitanao de ataovy amin'ny fonao. Efa be dia be ny te ho tafa be te hajaina be sady tsy feo money ny mahalemy be. Vetivety ianao havia, vetivety ianao havanana raha misy ny fitia. Aza diso tsotra loatra fa be ny anara-roatra de tsara velatsihy. Hiovaova loko de milaza ho mpiara-dia hafa ty ho mpankafy fa ny ratsy tsy mijanona ho doria. Safesana tsy de hitovy amin'ny biby tsy mahalala ny hafa misy fa atao nanary ty na nameloka fitia. Efa hatramin'ny ela nga tsy maharitra ny tsara ny tavela kanefa i Ramalala Jodasy anie mpamadika ao anatin'ny tantara. Tsy mahamenatra ny olona intsony ny mivarotra ny tenany amin'izao. Efa very sy nandravona lay fanahy maha olona aminazy sy aminao. Ka tandremo sao voafainty. Ratsy rehetra tsy voatery hoe ho mainty. Mandehana mifona amin'ny anaran'ny Ray ho hasin'ny devoly.